Dia miarahaba anareo rehetra rehetra indray aho, tonga soa aman-tsara eto amin'ny chaîne. Androany aho dia hiresaka momba an'ilay fanomezana isika. Efa nataoko ihany ny version amin'ny teny anglisy fa ataoko amin'ny teny malagasy ilay izy mba hahazoanareo azy bebe kokoa ve? Ok ary. Dia hiditra avy hatrany isika amin'ny fepetra. Voalohany indrindra aloha dia hifarana ilay giveaway rehefa mahatratra 100 subscriber na 100 plus, 100 abonné izany. Faharoa, mila abonné amin'ny chaîne-ko ianao vao afaka miditra amin'ity giveaway ity. Izany hoe fanomezana ity. Mila mi-abonné amin'ity chaîne ity sy mila mi-abonné amin'ny chaîne, chaîne de vlog. Apetrako eto ny anarany. Chaîne de vlog. Ny fahatelo an, fahatelo dia lazao anah hoe nahoana no tokony ianao no mpandresy amin'ity fanomezana ity. Nahoana no tokony ianao no safidiako amin'ilay fanomezana? Dia ny fahefatra moa zany raha tianareo dia asivo like ilay vidéo na zarao ilay vidéo na miresadresaka amiko any amin'ny any amin'ny Facebook any nareo na Twitter na Instagram surplus daholo ireo fa izay zany no tena fepetra. Dia ireto ary ny fanomezana. Voalohany indrindra aloha dia ahazo an'ity ELF Eyelash ity nareo. Dia ahazo an'ity, be dia be nareo no tia an'ity mihitsy an. Ity mitovy amin'ilay anahako, fa tsy ilay anahako akory ity fa mitovy amin'ilay anahako an. Loko mena velvet mousse avy amin'ny Hard Candy. Ie, dia ho kambana tsika izany. Dia ahazo an'ity Bare Mineral ity ihany koa nareo, poudre amin'ny color tan. Mety tsara mihitsy amin'ny lokon-koditry ny Malagasy. Azo an'ity lokomena ity Andréen Andréen Vitadini somary misy paillette ihany ao anatiny ao. Azo an'ity fridge magnet misy soratra hoe Hawaii ahatsiarovanareo anah. Azo an'ity portefeuille fossile. Dia ohatr'izao ny ao anatiny, malalaka tsara sady feno azo asiana carte no azo asiana vola. Dia azo an'ity ihany koa nareo a, masque ity a fatao amin'ny tarehy, sheet mask ny anarany, fa misy aloe ilay izy dia tsara dia tsara tokoa. Dia azo an'ity fanasana tarehy ity. Sûr fa tsy dia mora azo ity any Madagasikara. Dia ahazo an'iny koa izany nareo. Dia farany fa efa ho maty ilay batterie-ko a. Ahazo an'ity collier ity nareo. Ok dia efa ho faty ilay caméra fa dia misaotra betsaka anareo rehetra nijery a. Dia bonne chance daholo nareo rehetra rehetra. Ho tsara vintana daholo. Dia manaraka indray veloma daholo.